Tompoko vavy sy tompoko lahy, mbola faly miarahabatsika rehetra manaraka ny tisena ity, ary izay foana moa no tsy maintsy hatao rehefa hanomboka ny videontsika, satria ny tonga tsy miarahaba ho ny namany tezitra. Noho izany dia tsy tezitra izahay tonga eto ka tsy maintsy miarahaba, miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy. Azadino ny miabona ny sainatsika mialohan'ny zava-drehetra, ary manisy like ny video, indrindra indrindra mametraka ny komantera raha ohatra ka misy sosikevitra tianao ampitaina sy ny zavatra hafa ohatrohatran'izany. Zay ary noela, noela tsy maintsy nodiavina koa dia atomboka antsika avy hatrany ny tena votoatin'ny resaka ataontsika androany. Inona moa ny resaka ataontsika androany? Dia tsy miova toy ny mahazatra iresaka ny zava-misy sy ny vaovao mandalo eto a Madagasikara. Ny voalohany indrindra amin'izany dia ny mikasika an'ity holazaintsika ity, tsy inona izany moa fa raha araka ny malaza sy araka ny miparitaka dia hametraka fitoriana noho ny fanalambaraka izay nataony kandida Lalatiana Rakotondrazafy azy tao amin'ny fahitalavitra iray tsy miankina omaly ala ny kandida firaisankina Ramilson Nomenjanahary na Imily. Raha miresaka an'izany Ramilson Nomenjanahary izany sy Lalatiana Rakotondrazafy izany dia mazava ho azy fa any faratsy foana ny resaka, satria i Ramilson Nomenjanahary dia nitondra ny laharana fahatelo tamin'ny fifidianana solombavambahoaka lasa teo, izany hoe numero 3 no laharana izay noentiny tamin'ny fifidianana solombavambahoaka lasa teo iny. Ary Ramilson Nomenjanahary dia raha araka ny paritaka sy hitantsika izay miparitaka eny amin'ny tambanjotan-tserasera dia nitarika vonjy maika izy amin'ny alalan'ny vato raika amin'ny valopolo ambizato sy roa arivo sy roa alina. Zay moa ny zava-misy koa dia tsy maintsy andrasantsika ny tohony izay, ary anisan'ny zavatra malaza sy mafana izany zavatra izany ao amin'ny tambanjotan-tserasera. Apetraka antsika ny mikasika ny resaka any faratsivo sy resaka mily ary Lalatiana, ndeha isika ilaza zavatra hafa indray izay mbola vaovao malaza ihany. Fa ity vaovao anankiray ity dia anisan'ny vaovao mahafinaritra ary vaovao tsara. Avy any mahajanga moa ity vaovao ity, raha araka ny zavatra nivoaka sy niparitaka dia navolitra ary efa nalefanody ny hariva teo ireo olona miisa enina mpiaradia amin'ny afakandro Kristian izay nisamborina ny 25 Mei andro ny fifidianana iny. Vaovao tsara moa izany sady vaovao mafaly koa dia arabaina izy enina mianadafa tafavoaka soamantsara. Ndeha isika iresaka mikasika ny fanambarana izay nataony roa laratsiraka ny roa andro lasa izay, ary tsara ihany no mampahafantatra izy ity. Anisan'ny fanambarana izay nataony roa laratsiraka ny tao amin'ny pejiny hoe tonga maro ny olona ary nisy ny solotenany kandida hafa nanamafy fa roa laratsiraka izy ny loha laharana amin'ny fifidianana eto, ary tokony ho poadro araka ny teniny chef fokontany. Zany hoe mazava loatra ny tiny fanambarana izany holazaina ny hoe tokony poadro ny roa laratsiraka, ary izy no mitarika tamin'iny fifidianana izay nandeha teo iny raha araka ity fanambarana ity. Mbola mitombo ny fanambarana tao anatin'ny pejiny hoe porofony izany dia horonam-peoroa izay avy amin'ny chef fokontany mitantara hosoka natao tamin'ny PV sy ny olona vidina vola nandritra ny tontolo andron'ny fifidianana. Solotenany kandida sasany nanamafa nimero 4 no nahazo. Zany hoe raha ity fanambarana ity no resantsika dia mazava fa ireo laratsiraka no mitarika ary tokony poadroa izy, fa nandritra ny iny tontolo andron'ny fifidianana iny dia nisy olona nividiana vola ary be dia be ny osoka. Nisy fokontany dia anisan'ny niteny hoy izy tao anatin' ity fanambarana ity, ka izany no hitantsika amin'ny sary ity izay sary navoakany laratsiraka ny hoe tokony ho poadro araka ny teniny sy fokontany numero 4. Iny koa moa dia anisan'ny fanambarana izay nataony ireo laratsiraka koa dia mahafaly anay no milaza izany aminare rehetra, ary mahafaly anay ny mizara izany amintsika rehetra mpanaraka an'ity chaîne ity. Ndeha hijerevantsika ny zavatra manaraka sy ny vaovao misongadina eto a Madagasikara. Ny amin'ny fitojoana ho avy izao dia ho tapaka ho an'ny fifamoivoizana ny fiara rehetra ireto lalana manaraka ireto. Manomboka amin'ny 7 ora maraina no
noho ny fananganan-tsaina manoloana ny lapan-tanàna Analakely dia tapaka. Mazava ho azy izany fa ho marika ny fanokafana ny fankalazana ny 26 Jona. Ny voalohany amin'izany dia arabeny fahaleovantena miainga eo amin'ny gara Soarano hatreo amin'ny Tripolitsa Analakely, ary ny faharoa dia lalana Andriamasinavalla manoloana ny tranombarotra Tiacom, ary ny fahatelo ihany koa dia lalana Andriantsilavo mitsofoka amin'ny komisaria Boriborintany voalohany. Ary noho nizany dia ho an'ireo fiara rehetra avy any Ambohijatovo hihazo any Analakely dia mandray ny lalana Rabe Firaisana, zany hoe Pietra Naza, ary manohy ny lalana mahazatra azy mandrapavitan'ny lanonana. Izany dia anisan'ny zavatra tsara ho fantatra ho an'ny rehetra izay mampiasa iny fifamoivizana iny amin'ny zoma fitovona ho avy izao, satria amin'izany dia marika ny fanokafana ny fankalazana 26 Jona. Izany 26 Jona izany moa dia efa fantatra isika rehetra, indrindra ny malagasy rehetra, ary tsy holazaina amintsika intsony ny mikasika an'izany 26 Jona na hoe 26 Juin. Ndeha ary iresantsika ny mikasika ny zavatra malaza amin'izao fotoana izao, tsy inona moa izany fa teleferika, ary anisany tena miteraka resabe ihany koa ity resaka teleferika ity. Izany resabe izay ataon'olona izany dia misy mankasitraka an'ity teleferika ity ka manao hoe merci president, fa misy kosa ny manakiana. Fa ny ankamaroan'olona dia manakiana satria misy milaza hoe malagasy efa fadiranovana amin'ny fantrana, ary efa latsaka anatin'ny fantrana i Madagasikara dia mbola zavatra tsy laharam-pahamehana indray no imatimatesan'ny fitondrana ankehitriny. Fa na zany na tsy zany dia matoa izy ireo manao ity zavatra ity dia hitanjareo fa ilain'ny malagasy, ary ilain'ny vahoaka malagasy, indrindra ilain'ny Madagasikara. Iresaka mikasika an'izay teleferika izay isika dia ndao ary toy izao ny zava-misy. Ora fandehanan'ny teleferika dia 8 maraina hatramin'ny 8 sy sasany alina. Miankina amin'ny filan'ny olona ny fampiasana ny zotra teleferika. Ny mpitantana no mametra izany hifanaraka amin'ny fidiran'ny mpiasa sy ny ireo rehetra mpampiasa izany. Manomboka amin'ny 8 maraina no mandeha ny teleferika, ary tsy maintsy mijanona kosa izany hatramin'ny 8 sy sasany alina. Noferana ny fitampiasan'ny teleferika satria tsy maintsy mandalo fitsirihana sy fikojakojana ny kabinina tsirairay rehefa alina. Ary tsara ihany koa ny mampahafantatra fa hoe isa-maraina kosa dia tsy maintsy mandalo fankatoavana ireo kabinina tsirairay alohan'ny ampiasana azy. Izany natao dia mba hampaharitra ity fotodrafitrasa ity izay kendrena ny haharitany 20 taona ka hatramin'ny 30 taona eo no eo. Nanambara izany moa dia hoy hatrany ny tomponandraikitra ny tetikasa. Zay moa ny zava-misy koa dia ampahafantarina isika rehetra, noho nizany dia hanidina isika atoato, ary na tsy mitikina helikoptera sy avion fa maniditsidina eny amin'ny teleferika isika. Ataoko angamba fa fahasambarana lehibe ho an'ny malagasy izay. Apetraka antsika hatreko moa ny mikasika any ireny zava-drehetra izay voalaza ireny. Ireo tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia ankasitrahana erampo eran-tsena ianareo navita ny hain'ny video hatramin'ny farany, ary mbola iangaviana foana ianareo hanaraka ny video manaraka izay alatsaka misesisesy ato. Zay fa hametra beloma izahay ody izahay sao dia fa ianareo kosa mazotoa amin'ny zavatra rehetra izay atao amin'ny manaraka ilay no manao misimisy veloma vetivety, fa sy hoe veloma mandrakizay. Gabi hoe tsao tsao.